Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Miverena amin'Andriamanitrao dia hanao zava-baovao Izy. Miverena amin'Andriamanitrao dia hanao zava-baovao Izy. Izany no misongadina indray ry havako amin'ny mofonainantsika anio. Bokin'i Jeremia toko faha-31, ny andininy faha-21 hatramin'ny faha-25. Miverena amin'Andriamanitrao dia hanao zava-baovao Izy. Amin'ny maha mpaminany ny fahababoana an'i Jeremia mpaminany dia mivantana manokana ho an'ny Jiosy izay nentina ho babo ny hafatra. Tsy vitan'ny hoe babo fotsiny fa mbola Vao mainka koa aza nanalavitra an'Andriamanitra tamin'ny fony sy ny sainy ary ny fanahiny. Efa izany fihodonany tamin'Andriamanitra izany ihany no nahalasa-ko babo azy fahizay, dia mbola manohy ny fanaony ihany izy. Tsy tapaka anefa ny antsoantson'Andriamanitra tamin'ny alalan'ireo mpanompony, dia naniraka mpaminany maro samihafa Andriamanitra hanambara ny fitiavany sy ny famindram-pony, ary isan'izany i Jeremia mpaminany. Eto amin'ity toko faha-31 ity manokana, dia hitantsika ny antsoantson'Andriamanitra amin'ny vahoaka izay efa nofidiny manao hoe, Fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, ka izany no ampaharetako ny famindram-poko aminao. Hitantsika izany eny amin'ny andininy fahatelo. Misy fotoana ny zavatra rehetra, ary izany rahateo no asongadin'ity bokin'ny faminaniana ity hoe amin'izany andro izany. Amin'izany andro izany dia hitsahatra ny fanaintainana sy ny fangirifirian'ny nofo fa hanao zavatra vaovao, hanao fahariana vaovao, hamorona tany vaovao Andriamanitra. Eto dia ambara mihitsiny ary ny hoe miverena amin'Andriamanitrao. Ambara fa zaza mpiodina, zaza izay madimpo fatra mpanome lamosina an'Andriamanitra ireto vahoaka ireto ka antsoina hiverina noho ny amin'ny famindrampon'Andriamanitra izay mbola tsy miala amin'izy ireo. Ho setrin'izany dia Andriamanitra kosa no hahary fiainana vaovao ho azy, fiainana izay mbola tsy nolalovany ka ho harenin'Andriamanitra ny fiainany. Ilay vahoaka izay nivakivaky teo aloha dia ho atambatra firenena iray matanjaka indray. Hoy ny andininy fahatelo amby 20 manao hoe, Mbola holazaina indray eo amin'ny tanin'i Joda sy eo amin'ny tanànan'izao teny izao, Raha ampodiako avy amin'ny fahababoana izy. Hotahin'i Jehovah anie ianao, ry fonenan'ny fahamarinana sy ry tendrombohitry ny fahamasinana. Ary Joda sy ny tanànany rehetra dia hiara-honina ao aminy, ho mpiasa tany sy ho mpilasy mitondra ny andian'ondry aman'osiny. Ny fanahy ana dia hampisotroiko, ny fanahy mihaosa rehetra dia hovokisako. Ilay Andriamanitry ny famindram-po, Ilay tsy manary ny olony no indro mbola manome toky indray, toky vaovao. fa hanarina azy ireo hanome fiainana vaovao ka hanamboatra ny mikitoatoana rehetra amin'ireto vahoaka izay nobaboina ireto. Ry havako malala, miverena dia hanao zava-baovao Andriamanitra. Ny fiainan'ny zanak'olombelona dia saika mitohy hatrany ny ota. Rehefa avy avela ny heloka dia miverina manota indray. Fa mifanohatra amin'izany kosa ny an'Andriamanitra. Rehefa mitoetra ny famindram-pony dia mitoetra mandrakizay hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ilay famindram-pon'Andriamanitra tsy miova no indro omeny ho an'ireto vahoakany ireto ka ahafahany mbola manavao ny fiainany na dia efa difotry ny alahelo, difotry ny fahotana any am-pahababoana ary izy ireo. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, miverena ary dia anao zava-baovao Andriamanitra. Ianao mety ho tojo tahaka ny zanak'Israely fahizay ka nentiko babo, voababo ny rendrarendra, voababo ny filana maro samihafa, voababo ny fandavana an'Andriamanitra, voababo ny andeha ataontsika hoe ny fiainana sarotra, ny tsy fisiana, toa mangeja, mambabo. ary mahatonga anao hitanondrika tsy hitraka, tsy hahajery an'Andriamanitra. Antsoy ny tenin'Andriamanitra ianao ankehitriny, miverena. Miverena ka aoka tsy ny fiainana sarotra no ivon'ny fiainanao, ka tsy misy afa-tsy hoe fitedavana, fitedavana, fitedavana no ao an-tsainao. fa miverena any amin'Andriamanitra. Miverena any amin'Andriamanitra mba tsy hitolefika eo anatrehan'ny tsy fisiana sy ny fiainana sarotra ianao. Miverena amin'Andriamanitra ka ahodony ny lalanao mba tsy hibanjina ny fiainan'izao tontolo izao. Efa atsindrintsika sahady ilay Andriamanitra manao fiainana vaovao, ilay manome tany vaovao, fahariana sy mamorona zava-baovao hiainanao. Efa hitantsika ilay fiasan'Andriamanitra hatrizay ka matokia Azy. Aza miala Aminy. Aza aza manatsoaka ny fitokisanao azy fa mbola mahay mamoha ny varavaran'ny fahorianao izy hidiranao amin'ny fifaliana mahatretrika. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, nirahan'Andriamanitra tety ambony tany ny Zanany malalany hitondra aina vaovao, hitondra fiadanana, hitondra fifaliana, hanala ny fisenton'ny fo sy ny izay rehetra manavesatra anao. Izany indrindra no nahatonga azy niteny manao hoe, E ianareo rehetra miasa fatratra sy mavesatra entana, mankanesa ety amiko, fa izaho hanome anareo ny fitsaharana. Ianao àry, izay mitanjozotra mankany amin'ny lalan'ny fahaverezana, ianao izay mandeha amin'ny lalan-tokan'ny fahaverezan'izao tontolo izao, amin'ny fisintonan'izao tontolo izao anao amin'ny lalan'ny famitahana sy ny lainga samihafa. Miverena, miverena amin'Andriamanitra fa mbola mampanantena fiainana ho anao Izy, mbola tsy miova amin'ny famindram-pony, mbola mandrakizay ny fitiavany anao. Miverena dia hanao zava-baovao eo aminao Izy. An'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo Andriamanitra Rainay Tsitoha, Misaotra sy midera Anao zahay. Misaotra Anao zay satria fantatray fa tsy manary anay Ianao. Na dia variana sy sondriana amin'ny lalan'izao tontolo izao ary izahay dia mbola manomana lalana, lalam-pamonjena ho anay Ianao. Misaotra Anao Tompo ô, ny amin'izay rehetra ataonao eo amin'ny fiainanay. Ary vonona izahay hiverina Aminao, hanary ny lalan-dratsinay, hanatsahatra ny fiokoanay sy ny fikomianay, fa hatoky Anao Andriamanitra, Ilay mampanantena zava-baovao anay. Amin'ity anio ity dia mivavaka manokana izahay Tompo ô, ho an'ny ireo seha-pitezana, seha-panabeazana samihafa, indrindra ireo izay miankina amin'ny Fiangonana, izay hitezana sy hanabeazana ireo rehetra manana hetaheta mila vonjy, ny akany sy ny toby fitezana zaza kamboty, ny fitezana zaza maditra, ny fitezana ireo tsy misy mpiahy eny anjorom-bala, eny ireo rehetra manana fahalemena. samy hafa entinay eo anatrehanao. Tahio Tompo ô ny enti-manana amin'ny fanabeazana azy ireny. Tahio ny famatsiana mba hahenika ny amin'izay hohanina sy hosotroina, hotafiana ary ny zo fototra maha olona. Ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa ilay mpiandry tsara no anaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo o. Amen.